Mihasimba ny tontolo iainana eto amintsika ka mifanometanana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny Mada Project sy ny Carbon Credit Consulting amin'ny alalan'ny tetikasa fatana mitsitsy angovo maharitra andiany faharoa misalotra ny anarana masaka. Hisana ny fanapariahana fatana mitsitsy na sipanovana amin'ny vidiny mirary miisa 3 alina amin'ny fokotany Ankilahila, Befanamy, Belemboky Ampasy, miary Ambohibola, miary Bereketa, Marifatika ary Ambohitsabo ny tetikasa mandritra ny rotona. Ny tanjona voalohany indrindra dia ny fiarovana ny tontolo iainana satria arerintsika io, arem-pirenena io ary miankina amin'io ny fiainantsika, miankina amin'io ny hoavintsika ka rariny raha ohatra arovana io amin'ny fampiasana ireo fatana mitsitsina sy na fanovana tokoa. Betsaka tokoa ny tombotsoa raha ny eo amin'ny lafiny ara-bola dia mihena ny vola lany amin'ny fividanana charbon. Mihena ihany koa ny vola lany amin'ny fividanana fatana satria indray mandeha mividy fatana ihany dia ao anatin'ny fitoana raha misy fahasimbana io dia omena fatana maimaimpona izay nividy an'izany. Eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana tsy mamoaka entina maro ny fatana ka miaro amin'ny fahasalamana, miaro ihany koa amin'ny loto ao anatin'ny trano, miaro ihany koa amin'ny fahalotoan'ny rivotra, fanatsarana eo amin'ny lafiny ara-bola ho an'ny tokantrano izay mampiasa an'izany satria mihena any amin'ny antsasaky ny fandaniana isam-bolana no mety ho laniana an'izany. Fandraisana anjara amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny fampiasana ny fatana mitsitsy. Mampirisika antsika zany hampiasa ny fatan'io voalohany indrindra. Manaraka an'izay raha ny fahapotehan'ny ala ankehitriny indrindra efa tafiditra any anatin'ny aire protégé sy ny parc national ny fanamboarana charbon ty dia tena fa mampalahelo mihitsy ka manentana antsika eto Toliara tapo-tanàna izay tena mpampiasa charbon zany mba hiditra amin'ny fampiasana fatana mitsitsy ohatran'ireto satria ny any anaty ala dia mpamokatra charbon fa ny eto tapo-tanàna no tena mpampiasa an'ilay charbon. Manana ny mampiavaka azy ny fatana mitsitsy izay haparitaka. Zahay mpamokatra le fatana dia ireo mividy aminay mividy ny tsy dia lafo loatra dia ireo naparitaka azy amin'ny fisaky fokotany sakominy amin'ny vidiny ambany dia nambany. Tena mampiavaka ny fatavokaranay zany voalohany indrindra ny produit ampiasanao anatiny satria ny anay ato tany manga dia afangaro amin'ny termetera na boaly dia isina tany mena dia ireny fangaroina zay vao amboarana azy atapy ho maina vodorana ary zahay koa mandoro azy tsy mampiasa hazo mahamiaro tontolo iainanay fa tainomby hodina coco regny no andrahoanay azy. Faharetana fatana arakaraky fikolokoloana fa tena marina 5 ka hatramin'ny 7 taona eo fa io tsy azo topana rano, tsy azo bataina amin'ilay sofiny regny ary le alongalonga fa mampiasa sotro be zany dia na totofana tany le charbon rehefa vonona. Charbon ray fatana igny ahamasahana laoka sy vary. Santatra ambavarano ny amin'ireo fokotany 10 ireo fa hitatra amin'ireo fokotany rehetra ao amin'ny distrika Toliara faharoa ny tetikasa.